Atahorana an'izay fihetsiketseha mahasamihafa ny tanterahan'ny mpanao gazety notronin'ireo olontsotra izay moa dia misy ny fanonganana fikambanana iray antsoina hoe hetsika ho an'ny fahalalahana maneho hevitra izay vondronana mpanao gazety. Izy ireo moa izany dia eona amin'ny vondrona iraisam-pirenena eto amintsika ahafahana maneho ihany koa ny fomba fijeriny, ny fanoherana ihany koa ny lalàna izay mifehy ny miserasera eto Madagasikara. Taorian'ny fanakanana mpitandro ny filaminana nietsika anatin'ny mpanao gazety izay saika andevina ny fahalalana maneho hevitra dia nisy ny fivorianany totosain'ireo mpanao gazety mivondrona ao anatiny hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra. Araka ny loharanom-bavaoho nampitaina taminay dia fotoana nahafahana nanangana komite manokana andinika sy andrindra ny dingana manaraka hitondrana ny hetsika. Laza tokoa ireo mpanao gazety fa mbola mitohy ny hetsika hijoroana mandra-piverin'izany fahafahan'izany ko dia izy tsy hoela ny toromarika mifandraika amin'izany avy amin'ity hikomity voanatsangany ity. Etsandany izany nylaza trany izy ireo fa nisy ny fionana tamin'ny vondrona eropeanina fotoana nahafahana namelabelatra ny zava-misy sy ny olana izay mipetraka ary miteraka sakana ho an'ny fahalalahana maneho hevitra. Noraisan'ireo tompony andraikitra avy eo amin'ny vondrona eropeanina izany fitarainany mpanao gazety izany. Voromary ireo mpanao gazety sy fiarahamony pirenena nanatanteraka ity hetsika fanehoana firaisankina ity ary tetsy akorondrano maraina.